Dia may ny tranon'i Alain Ramaroson. Namantsika Lalatiana Rakotondrazafy, na dia mafy sahanina ara dia mbola nahavita ihany koa ny fanadihadiana mifandraika amin'izany ary nifampiresaka mivantana mihitsy io maraina izao io tamin'i Alain Ramaroson izay nitantara ny fandehan-javatra rehetra tamin'ny alina. Toy izao izy izany, tany amin'ny folo amin'ny folo sasany alina tany izany, raha mbola ny fianakaviana, ny Alain Ramaroson sy ny fianakaviany mbola mijery televiziona ao ambany rihana, dia nahita sy nitaitra avy hatrany fa misy afo mirehitra ao amin'ny efitra fatoriany mihitsy any ambony rihana any. Misy afo mirehitra. Trano ao Andoharanofotsy eo izy io izay efa fantatry ny besinimaro. Mikoropaka moa izany amin'ny zavatra ohatr'izany dia tsy maintsy mikoropaka ny rehetra. Natao izay tokony hatao, niitatra avy hatrany ilay afo. Nantsoina ny mpamonjy voina Andoharanofotsy, Tanjombato, nantsoina ilay Ramaroson. Namaly hoe tsisy fitaovana. Nantsoina ny mpamonjy voina aty Tsaralalàna aty an-drenivohitra aty. Iny Andoharanofotsy iny moa izany Antananarivo avara atsimondrano izy iny. Dia nanambara indray ny tao raha ny fitantaran'i Alain Ramaroson hoe aa tsy sehatra iandreketanay any. Noho izany manahirana anay ny andeha andeha ho any andeha hamono an'izany afo izany satria tsy any tsy sehatra iandreketanay fa ny anay eto Antananarivo renivohitra. Adiny roa mahery taty aoriana vao tonga teo an-toerana ihany ny mpamonjy voina avy ao Tsaralalàna. Ny trano amin'io efa any amin'ny 90 isan-jatony no may. May avokoa na ny, raha ny filazan'i Alain Ramarosaona izany dia ny akanjon'i Enekodiny sisa sy ny fianakaviany no eny aminy eny izao maraina izao. Ny fitaovana sy ny fanaka rehetra may ary indrindra indrindra ireo antontan-taratasy, dossier. Izay aina am-pelatanan'i Andriamatoa Alain Ramarosaona izany dia may tao avokoa. Alain Ramarosaona moa fantatritsika tsara fa olona engagé ihany koa amin'ny lafiny politika, indrindra indrindra amin'ny fiarovana an'ireo vahoaka sy voan'ny tsindry hazo lena amin'ny lafin-javatra maro. Midika mazany fa misy antontan-taratasy be dia be mifandraika amin'izany any am-pelatanany any. Ary dia zany anisan'ny may tao. May na vola na akanjo na fananana na fa inona moa izy ity fanaka ao an-trano na ny antontan-taratasy ny rehetra rehetra e. Satria dia mahagaga fa mpamonjy voina zany an, tsy dia le voina loatra no ho vonjena no voalohany. Ny any amin'ny raha ny filazan'i Alain Ramarosaona dia ny Andoharanofotsy sy Tanjombato dia nanambara fa tsisy fitaovana. Mpamonjy voina tsisy fitaovana zany. Ary ny tato Tsaralalàna dia nanambara fa hoe aa tsy any amin'ny sehatra iandreketanay zany ka zay tsy mihetsika eto. Zany hoe zany tsy le mahavoina azy no mahamaika fa le hoe toerana zay tsy andreketana. Ka na na inona na inona na mikaraikona may ao daholo lasa lavenona ao ara ny fanananao dia tsy mihetsika ilay tompon'andraikitra satria tsy any amin'ny tanàna tokony iandreketana izany. Mahavalalanina, mahavariana, maharomotra ary raha izay no azo ilazana azy satria eo anatrehan'ny tranga ohatr'izany, loza ohatr'izany ve dia mbola misy ihany ny hoe Aa tsy andraikitra anay izany dia ataovinareo avelao any izay ho any. Nefa ny amin'ny farany tonga ihany. Ohatran'ny malaim-panahy ny tena, hieritreritra hoe aa avelao aloha may tsara ao dia izay isika vao mody mipoitra. Tena alaim-panahy mihitsy satria mipoitra ihany taty amin'ny farany nefa efa any amin'ny 90 isan-jatony ny fananana ny trano no may. Zay vao mipoitra ihany. Dia alaim-panahy ny tena mieritreritra hoe aa aleo aloha ho may tsara fa raha tonga aloha tsika sao dia tsy may ny tokony ho may fa aleo ho may tsara ao aloha. Dia rehefa hita fa hoe tena efa mikaraikona lasa lavenona ny ankabeazan'ilay zavatra rehetra ao zay tsika vao mody mipoitra any. Amin'ny lafin-javatra ohatran'izao namana Nambinintsoa, misy ny lalàna, code pénal mihitsy an, non assistance à une personne en danger, zay no tonga dia tonga voalohany ato anatin'ny saina, zany hoe tsy fandraisana andraikitra mba ho fanampiana sy fiarovana olona eo ambavahoanan'ny voan'ny loza. Tsy fantatra moa Alain Ramarosaona na. Hitory na tsy hitory, vao hitantsika eo ny fivoaran'ny toe-draharaha. Fantatra fotsiny izany dia izay. Rafi-panjakana anankiray eo anivon'ny kaominina Antananarivo, nampahalalana loza anankiray izay tsy lavitra tsy hoe tany Ambatolampy izy io na tany Antsirabe na tany Toamasina na Brickaville na tany Antsiranana. Koa hoe ahoana koa moa re olona ny hahatongavanay any? Fa etsy Andoharanofotsy etsy. Ary hatramin'ny andro alina amin'ny 10 sy sasany alina efa tsisy fitohanana intsony amin'iny aka iny Ankadimbahoaka sy tetezan'ny Tanjombato iny. Migodàna fahizay. Dia mody izany resaka hoe aa tsy ao amin'ny faritra iadidianay. Izany no atao antony. Antony lehibe ka nitsahana an'le fenitra anankiray hoe raha mbola any aminao foana ny hery sy ny fitaovana ka raha misy olona voan'ny loza eo anatrehanao dia adidinao ary tsy maintsy ianao manao fomba rehetra miaro sy manohana an'izany olona izany, mi-assister azy araka ny voafaritry ny lalàna. Dia nefa tsy niraharahiana izany fa question-na forme tsotra fotsiny ery hoe tsy ao anatin'ny faritra iadidianay. Dia manao croiser les bras, mifehy tanana eo. Iza koa ary moa no mahita hoe mety nandika route teo mihitsy ary balle hoe zay fa voa. Na zany na tsy zany an, nanambana any Ramaroson zao maraina zao fa dia misopisony zany hoe tena miahiahy lalina mihitsy ny hoe incendie criminel zany hoe hain-trano mihinana natao, hain-trano. Misy heloka bevava no natao tao amin'ny tranony tao satria nahoana? Amin'izany trano fatoriana izany tsy misy cheminée, tsy misy mihitsy toerana ka eritreretana hoe tokony hisian'ny afo raha ny filazan'izy tompon-trano. Tsy misy mihitsy ny azo eritreretina hoe avy etsy na avy eroa mety hivoahana afo satria trano fatoriana. Ko nahoana vao amin'izany trano fatoriana izany no tampoka eo no tonga dia miredareda ny lelafo, tsy voafehy ka nihinana sy nandoro ny 90 isan-jaton'ny trano iray manontolo? Mazava ho azy, na ny olon-tsotra koa ary, eny na itsika eto amin'ity fandaharana ity, ny hironan-tsaina voalohany, mety tsara velatsihy izay tsy miteny an'izany, ny orina, ny hironan-tsaina voalohany dia hoe Haitrano miaro heloka bevava ity niniana natao. Maninona koa ny tena no mieritreritra an'izany? Tsy zoviana amin'ny rehetra Alain Ramarosaona sy ny zavatra ataony eo amin'ny lafiny politika sy ny fiainam-bahoaka. Anisan'ireo tsy mihemotra mihitsy, anisan'ireo mahasahy mamaky batsilana ny zavatra tsy mety ataon'ity fitondram-panjakana Rajaonarimampianina ity. Anisan'ireo masahy mitsangana, miaro, indrindra indrindra ireo vahoaka madinika, voan'ny tsindry hazo lena, na amin'ny lafiny fandravana trano izany, na amin'ny lafiny ataontsika hoe tsy firaharahiana an'ireny vahoaka madinika ireny rehefa tonga ny tondra-drano sy ny loza ara-voajanahary isan-tokony, ary tsy mitaretahana miepaka. amin'ny fitondrana fanampiana amin'ny lafiny rehetra an'izany vahoaka tsy mandady harona izany. Tadidintsika tsara, nisy fotoana izy nandeha hoe tarik'olona hanao filaharana fanehoan-kevitra manomboka avy any Vasakosa avy any naky andeha aty ampovoan-tanàna aty, niafarany fisamborana. Kanefa na le hetsika ara mbola tsy nanomboka akory fa de hoy ny Emmo-Reg hoe asa ny mpitondra fanjakana hoe aa ah destabilisation zany de mitady hanao coup d'etat. Le mpitondra fanjakana moa zany zay mampiasa an'le Emmo-Reg isa-maraina isaky ny vao mifoha angamba ny zavatra hitany voamasony voalohany Dia hoe misy fikonokononana hanongam-panjakana. Misy fonokononana anakorotana ny fanjakana, déstabilisation. Misy fonokononana raha talata maraina izy no mifoha, latsinainy maraina izy no mifoha. De hoy izy hoe misy fonokononana lundi noir, raha talata maraina izy mifoha, misy fonokononana mardi noir, ary mba tonga ny dimanche noir. De ohatr'izay foana ny litanie. Zay sisa. Tsy mahita, tsy mbola mahita hoe iza ny ao an-trano na iza ny efa lasa. Tsy fantany ny ao an-tokantranony ao. Fa vao miratra ny voamasony dia zay. Misy mikononkonona manongam-panjakana, misy mikononkonona anao lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche noir. Zay foana. Any ka, na olona mijorojoro fotsiny ary, na olona miresadresaka fotsiny ary, mety miresaka zavatra hafa mihitsy, na koa manalanala azy, dia efa lazaina fa hoe mikononkonona iretsy, manongam-panjakana iretsy. Ilay fanjakana anefa ny amin'io, hitan'ny besinimaro. Efa ambivitra dia ambivitra mihitsy, efa naika niongana ho azy. Efa tena mifofo volo mihitsy. Zara fa avotra efa tena nanao hitsin-dalana fotsiny le fitsarana avo momba ny lalàmpanorenana nanavotra azy.